Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny sabotsy 9 aogositra 2025 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alahady 10 aogositra 2025 amin'ny enina ora maraina. Samia mailo sy mitandrina hatrany isika mpampiasa ranomasina na tsy misy aza ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray ny any avaratr'i Sambava, Anonjabe ny ranomasina, hahery indraindray, avo ny onja, hanodidina ny 2 metatra, mety hahatratra 2,5 metatra manakaiky ny tendrony avaratra, hisy alon-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, avo ny onja, andinany 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hisy tandrifin-drahona miserana ny manamorona ny Vatovavy. Ho avy avaratra somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja na Anonjabe ny ranomasina, avo ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hibaliaka ny masoandro, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja andinany 1,5 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja ranomasina, haavon'ny onja andinany iray metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ny maraina ka ho 10 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana somary avaratra andrefana ny tolakandro ka ho 20 kilometatra isan'ora. Ho tonina adin'ny-mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja, andinany 4,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro, ho avy atsinanana ny fitsokan'ny rivotra ny maraina ka ho 10 kilometatra isan'ora, ho avy andrefana ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora ny tolakandro, ho toy ny ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny 4,5 metatra.